Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ato anatin'ny vanim-potoanan'ny lohataona mandrakariva isika eto Madagasikara ka ny alizay malefaka ary tsy marin-toerana no mandrafitra ny toetr'andro. Vokatr'izany ary dia miandrandra oram-baratra isika ato anatin'ny 3 andro avy dia ireto faritra manaraka ireto: ny faritra Melaky, Antananarivo, Betsiboka, Amoron'i Mania ary hitatra mankany amin'ny faritanin'i Fianarantsoa izany amin'ny fiafaran'ny herinandro, izany hoe any amin'ny alahady hariva any ho any. Hanana herijika ihany koa ny havandra amin'ny faritra avo, indrindra ny amin'ny faritra Bongolava, Itasy sy Ankaratra any. Toy izao kosa ny antsipiriany amin'ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 23 ny volana septambra 2017. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hanorana tandrifin-drahona ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Ho lalovan-drahona kosa ny ilany atsinanan'ny afovoantany, ny faritra Melaky ary ny faritra Atsimo Atsinanana iny ary ho maina ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, araka ny efa voalaza teo, dia ahitana orana tandrifin-drahona araha-kotroka ny faritra Melaky sy ny faritr'i Betsiboka iny. Hanorana tandrifin-drahona kosa ny faritanin'Antananarivo ary hitatra mankany amin'ny faritra Amoron'i Mania izany. Ho lalovan-drahona ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary ny faritr'i Ihorombe iny ary ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Ho amin'ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina indray dia hisy fiakarany kely, 14 na 15 na 17 degre celsius izany ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa dia 17 hatramin'ny 23 degre celsius. Dia tsy dia misy fihetsehany firy ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso tolakandro. Ny ambony indrindra izao dia hitantsika any Antsohihy any, 36 degre celsius. Ny any amin'ny faritanin'i Mahajanga kosa dia 34 degre celsius, ny any amin'ny tendrony avaratr'i Gasikara 32 degre ary any amin'ny faritra atsimo dia manodidina ny 25 hatramin'ny 30 degre celsius. Dia omena fahafaham-po mandrakariva ianao raha mikasa hivoaka ivelan'ny nosy hibaliaka be ny Ingabe Masoandro amin'ny rahampitso any Milan any. Tahaka izay ihany koa any Paris, Johannesburg, Comores. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Nairobi, La Réunion sy Seychelles. Ary hanoram-baratra ny faritr'i Bangkok, hanorana malefaka kosa ny faritr'i Maurice. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no azonao aroso antsika ho amin'ity alina ity. Mirary anao hanao faran'ny herinandro mahafinaritra izay ary manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.